ary tompoko lahy sy tompoko vavy dia amin-kafaliana indray no androsoana ao tokantranonao amin'ny alalan'ny fandaharana météo manolotra ny arahaba. Avy hatrany dia ny sarin'ny zanabolana no ho arosantsika voalohany. Ahitana andian-drahona lehibe na front mandalo izay atao amin'ny faritra ranomasina atsimon'i Madagasikara ato izay mitondra andian-javona aty amin'ny faritry ny afovoantany tato ho ato. Ny nandrafitra ny toetr'andro dia mbola ny alizay malefaka na antonony hatrany fa manomboka amin'ny alahady izao vao antonony ihany ny alizay izay mampidina ny maripana ambony ary mampiakatra ny maripana ny maraina. Araka izany ary dia toy izao manaraka izao indray ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso asabotsy faha 17 ny volana jona 2017. Hanorana malefaka ny maraina any Antalaha, Analanjirofo sy Atsinanana any fa haka endrika tandrifin-drahona izany ny any amin'ny faritr'i Sofia. Somary ahitana erika kosa ny aty amin'ny faritra Mangoro. Ny faritra Alaotra dia andrahona ny andro. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fizavan'ny andian-javona vao maraina aty amin'ny faritra Analamanga, Itasy, Vakinankaratra ary ny faritanin'i Fianarantsoa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany ny orana malefaka any Antalaha sy Analanjirofo any. Ho lalovan-drahona kosa ny tapany avaratr'i Madagasikara iray manontolo ary hifandimbiasan'ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Tsy dia misy fihetseham firy ny maripana no tombatombanana ho amin'ny rahampitso tontolo andro. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 10 hatramin'ny 13 degre izany ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana dia mihoatra ny 18 degre celsius avokoa ary ny morontsiraka andrefana manodidina ny 16 hatramin'ny 22 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia 32 degre celsius hatrany ny maripana ambony indrindra hitantsika any amin'ny faritanin'i Mahajanga any. Ny any amin'ny tendrony avaratra kosa 32 degre ary ny any amin'ny faritra atsimo manodidina ny 27 hatramin'ny 28 degre celsius. Raha hivoaka ivelan'i Gasikara ianao an'ireo tanàn-dehibe vitsivitsy dia hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Paris sy Johannesburg any. Tahaka izay koa ny faritr'i Nairobi. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro any Bangkok sy Milan. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina antsika indray dia hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Port Louis. Hanorana tandrifin-drahona any Seychelles, Comores sy Saint Denis. Dia izay izay tompoko lahy sy tompoko vavy no azo narosoantsika amin'ity zoma ity. Mirary anao hanao faran'ny herinandro finaritra izay ary manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.